Fangorognam-peo ty talily soa. Saontsy voaloha. Manalama anareo ry longo. Andao mba hivazoho talily soa toy. Vazoho areo sary amy boke io. Le tsendregno areo soa ze raha taliliegna ao. Naho fa maharey feo famantaragna nareo, le vazohoegna amizay ty sare mifanandrife amy bokin-tsary io. Sare voaloha. Taolo ty zoron-tane valo toy. Taolo, i Andriatompo raik' avao ro teo. I Andriatompo nanao ty zoron-tane toy naho nandily ty hazavagne mba hazava, fa toe naiegne ty raha iaby. Naho ty vazoho amo sary eo, le sinarake ty rano ambane ty habakabake ama ty rano ambone ty habakabake. Ty rano tambane toy le ty rano mamy naho ty riake. Ty rano ambone ey le ze vazohontika amy rahogney ey. Andriatompo nanao ty masoandro ho ama ty andro, le ty volagne ho ama ty halegne. Soa ty Andriatompo. Natao'e iaby ty raha soa mba ho etoy. Sare faharoe. Misaontsy ty Andriatompo. Ty boky ama ty sare toy le atao te Baiboly. Misy ty saontsy Andriatompo magnambara amantika ty miomba ty lala. I Andriatompo le vata'e tea ty ndaty iaby. Itikagne le te hanao raha ama ze teantika, ka izay ro manaraka antika ama i Andriatompo. Ty Baiboly le manoro ty lalagne raike mba hiharoantika ama i Andriatompo. Ze fagnanaragna oni'o etoagne le boaka amo Baiboly io ao iaby. Sare fahatelo, ty zoron-tane valo toy. I Andriatompo, tama ty saontsy ere, nanao ty raha iaby ho soa. Ie ro nanao ty tane naho ty vohitse, ty riake naho ty ogne. Ie re avy eo namorogne ty raha managn'aigny aby, ty fiagne tagnate rano, ty vorogne ambone hatae naho ty biby iaby. I Andriatompo le afa-po fa soa ty raha natao'e. Sary fahaefatsy, Dame naho i Haova. Naho fa niavy eo, le namboatse lahilahy voaloha'e natao Dame ty agnara'e. Naho ty ampela voaloha'e natao'e Haova. Nomea alalagna iareo hagnavohavo ty raha aby ze natao ambone tane toy. Iareo le ragny Andriatompo naho le nirehake ama'e tan-tondao fa tao ty nitoboha iareo. Nomey Andriatompo alalagna iareo mba hihinagne ze voan-katae ao iaby. Naho tsy ty amy hatae raike zay avao. Amo sary ankavia ao, le ony areo te tsy nagnorike i Andriatompo naho le nihinagne ty voa i hatae rinaray. Ota iareo naho le nirotsake ty fiharoa iareo tama i Andriatompo. Amo sary ankavanagneo le mampiseho ty nandilova i Andriatompo i Dame naho i Haova. Fa dinodo'e hisintake alafe tonday iareo. Le namototse teo ty ndaty le miasa mafe mba hahazoan-kanigny ho hanigny, naho le nahafantatsy fijaleagne, aretegne vaho havilasy. Sare fahadimy, Kaina naho i Abela. I Dame naho i Haova le nanagn'anake roe lahy natao i Kaina naho i Abela ty agnara'e. Nialogna i Kaina ty Abela naho le vinono'e. I Andriatompo nandilo i Kaina tama ty hahota'e manahake ty nandilova'e i Dame naho i Haova. Itika le tarira i Dame naho i Haova sambe manan-kakeo iaby, ty haratia le manaraka antika ama i Andriatompo. Tandrife ho lilovagne tika ama ty haratiantika. Sare fahaenegny, Ty sambofiara i Noa. Taogne marobe nifandimbe, nihamaro ty tarana i Dame. Ndaty reo ka tsy nagnoriky ty saontsy i Andriatompo. Nitombo ty haraty le nanampa-kevitsy ty Andriatompo fa handrava iareo ama ty afo-rano bey. Tsy nisy ndaty naho tsy le raike avao ro nitea naho niantoke i Andriatompo. Ty agnara'e le i Noa. Nisaontsy tamy Noa ty Andriatompo mba hamboatse sambo raike bey ze mba hahafaha'e naho tsy saveregna'e ho voaavotse. Noa le nagnambara ty ama ty fahamaregna i Andriatompo tagnate ty taogne namboara i samboy. O ndaty reo le tsy nimete niantoke ty fanoroa i Andriatompo mba hiova ama ty haratiagne soa te mba ho tra-drombake ama ty afo-rano. Sare fahafito, Aforano. Nampilitse ze karazam-borogne naho biby iaby agnate samboy ao ty Noa. Nagnorike ze lily Andriatompo re. Avy eo le i Noa mirovaly naho ty ana'e lahy telo nindre ama ty valy iareo iaby nilitse agnaty samboy ka. I Andriatompo ty nandrindrigne ty lala i samboy. Nandefa oram-bey naho rano boak' ambane tane reke le nandipotsy i taney. Le fa tara ze mba te ho nivoarombak'. Noa naho ty saveregna'e tagnate i samboy ao le tsy nisy nagnahy, fa ze ndaty talafe i samboy ao le niopopo iaby. Avotsy ty Noa fa nagnoriky ty saontsy Andriatompo. Sare fahavalo, i Abrahama, Saraha, Isaka. Taogne maro nifandimbe, nihamaro ty tarana i Noa. I Abrahama le lahilahy raike nitea naho niantoky Andriatompo. I Andriatompo le nagnomey toky Abrahama fa ty tarira'e le ho lasa fireneagne bey. Abrahama naho i Saraha vali'e tsy nanagn'anaka, fe i Abrahama nagnoriky ty fiantofagn' i Andriatompo. Ty sare toy ahavazohoantika fa nanagn'anaka iareo ndra te fa antetse vata'e naho le natao'e Isaka ty agnara'e. I Tompo Jesosy Kristy avy mba handrombake ty zoron-tane valo toy, le taranake boak' ama' i Abrahama naho Isaka. Ho rehafe'ay ama' o anoariagnao ty miomba i Jesosy. Sare fahasive. Mosesy naho ty lily Andriatompo. Le ninjare fireneagne bey natao Isiraely ty tarana i Abrahama. Mosesy le tarira i Abrahama avao ka. Niantoke naho nagnasy i Andriatompo ka ty Mosesy. Indraik' andro, kinanjy i Andriatompo tambohits'agne ty Mosesy. Tagne ro nagnomey Andriatompo aze ty lili'e mba horihe ty ondaty. Ty sare toy le haonignantika i Mosesy mizotso boak' am-bohitsey minday ty lily Andriatompo voasokitse amy ty vato pisaky. Sare fahafolo, ty lily folo. Intoagne iaby o lily Andriatompo nomey i Mosesy eo. Izay le magnanatsa antika mba ho tea naho hiantoky hagnasigny i Andriatompo raike naho maregny. Ama ty sare voaloha'e toy, ama ty ambony ankavanagna, le mahaonigne tika fa tsy mete ty hagnasigne sampy na saren-draha voatsokitse, ndra raha manahake ty tarehe o biby io, ndra raha hafa. Toko'e hagnasigne ie raike nanao ty zoron-tane toy le i Andriatompo velogne tika. Ama ty sare magnarakeo, ty rangahe naho ty hasaveregna'e mindre magnasigne an'Agnahare. Ze ndaty iaby le toko'e hijobogne andro raike isan-keregnandro mba hisolohoagne aman'Agnahare. Ty magnarake, ty anake le tsy mahay tsy magnasigne naho magnomey volonahitse ty rae naho rene'e. Ama ty sare toy, ama ty fara ambany ankavia, ty lily Andriatompo manao tihoe, Ko mamono ndaty, magnarake, ko karapilo. Ty sare fara'e le ko mangalatse, na mangalake ty raha tsy azo, na mangalatse ty raha soa an'ondaty. I Andriatompo le tea antika mba hitagne ty lily. Sare fahafolo raik'amby. Sorogne hampalio hakeo. Naho fa nandika lily ty ondaty, ama ty fandikagna ty lily Andriatompo, le manao sorogne anak'agnondry ho ei Andriatompo. I anak'agnondry igny le mate mba ho solo i be hakeoy. Ty anak'agnondry le famantaragna ty ana i Andriatompo ho ei ty ondaty iaby an-tane toy. Ie le mate naho ty aman-tikagne. Ie o anak'agnondry Andriatompo ninday ty hakeo ndaty an-tane etoy. Jesosy le natao sorogne hampalio ty hakeon-tika tama ty nahavilasy aze pineke tan-kazonajale eo. Miantofa i Jesosy Kristy, ambarao aze ty hakeo'o, ale misolohoa, miovà, engao ty haratiagne, le ho liove i Andriatompo ty hakeo'o. Sare faha 12. Anjely, Maria naho i Josefa. Ama izao le ho vazohoentika ty miomba ty nisamahagne i Jesosy Kristy. Fotoagne maro lasa zay. I Andriatompo le nampitamà fa hagnomey mpandomba, ndaty mba hagnafaka antika ama ty hakeontika. Ama ty sary ankavia, mahavazoho tika anjely boak' an-dagnitsy agny, ho ama ty somondrara atao Maria zay. Maria mbe tsy mahavany lahy, nimete ho valy fofo i Josefa. I anjely nirehake tamy i Maria fa ty fagnahy i Andriatompo ty ho avy ama'e, naho le hanjare hanagn'anake reke. Ty agnara o ajaja ao le hatao tihoe Jesosy, Ana i Andriatompo. Onintika o ama o sary ankavanagneo, i anjely igny avao ka ro niboake tama i Josefa tama ty nofy. Hoe reke tama i Josefa, Ko matahotse rehe te hagnenga i Maria ho vali'o. Fa ie managn'anake tama ty niomba lala ty hery Fagnahy Masy i Andriatompo. Ty agnara o ajajao le hatao Jesosy, Mpandrombake ty dika'e. Ie le handrombake ty ndaty ama ty hakeo'e. I Josefa le nagnasigne i Andriatompo. Le tsy niharo fandreagna ama'i Maria re naho tsy tafara ty nisamaha'e o ajajao. Sare fahafolo telo amby. Ty nisamahagne i Jesosy. Tsy mahay tsy magnavelo e Betlehema agne ty Josefa naho i Maria. Lako loatsy ty nihamaro ty ondaty tan-tanàgna ao naho le tsy nisy ty ho nitoboha iareo. Le ndra tan-jolok' ao ty nisy iareo naho le tao re ty nisamak' i Jesosy. Le mbe tsy mahavany lahy ty Maria te nisamak' aze. Tamy i halegney le nisy anjely nitalily tamy ty mpiarak'agnondry tsy loho maro rezay ty hasama i Jesosy e Betlehema ao. A le nisy are anjely tsiefa hirik' an-dagnitsey niantsa, nibeko naho nagnandriagna Nagnahare. Le nandeha o lahilahy reo mba handrendreke o Jesosy mpandrombakeo. Sare fahafolo efats'amby. Jesosy Mpagnanatse. Ama ty sary ankavia toy, le vazohontika eto te Jesosy vao 12 taogne. Eto reke le misaontsy ty miomba an'Agnahare ama o mpagnanatse naho mpinday o Israely io. Mitsanogne naho magnontane aze iareo. Latsa iareo ama ty habey ty hilala anagna'e miomba an'Agnahare. Ty sare manonjohy eto toy, le fa lahilahy bey ty Jesosy, naho le nagnanatse ondaty maro miomba an'Agnahare. Le maro ty ondaty nagnorike ty fagnanara'e naho le niantok' aze. Ty ondaty ila'e tsy niantoke fa nandietse. Noho i Andriatompo ty hagnorihantika i Jesosy. Sare fahafolo lime amby. Ty raha mahalatsa natao i Jesosy. Ty sare retoagne le ahonignantika ty habey ty herin'Agnahare Rae nomey i Jesosy ho ente'e manao raha mahalatsa. Amo o sary ankavanagneo ty Jesosy mitsapa lahilahy raike goa boak' an-troke agne. O sary agnivoo le i Jesosy mampitsangagna ajaja fa nimate ho velogn' indraike manahak' an-drae'e naho i rene'e mitsangagne miatrek' aze eo. Fara'e, le onintika ka ty Jesosy magnavelo ambone rano ho mbamy mpiana'e ambone i sambo ambone i riakey ey. Jesosy le nanao raha mahalatsa tsiefa mba haonigna fa anak'Andrianagnahare re. Ty hery Jesosy le manozagna antika ka. Sare fahafolo enegn'amby. Nampijalegne ty Jesosy. Nanao raha soa maro ty Jesosy, ale maro ty ondaty nagnorike aze. Avy re handrombake ze motso naho ze manan-kakeo. Ndra te akore akore ty ondaty raty tsereke, raty fagnahy, tsy ho tea i Jesosy naho fa atao'e te be hakeo iareo. Nialogna aze o mpifehe ndaty io. Tsy niantoke iareo te anan'Agnahare ty Jesosy. Tsy nepa iareo ty Jesosy. Namorogna iareo vande ty miomba aze, vaho jinera iareo. Nisia iareo sabaka fatike ty agnambone, nandroragne vaho nitsikihe iareo. Fie le tsy namale ty Jesosy. Fa toe fa fanta te toe izao ty hatao aze. Nado'o avao i ndaty raty rey hamono aze. Avy ho mate hatao sorogne an'Agnahare re, hagnafake ty tahigne naho ty hakeo ty ondaty. Sare fahafolo fito amby. Vinono ty Jesosy. Naho fa niavy eo, le pineke ama ty hazonajale ty Jesosy. Naoregne an-tane eo i hazonajale igny, le nahantogne re aloha ty hahavilasy aze. Nisy ndaty raty roe ka. Mpineky ankazonajale nindre amy Jesosy teo. Tama ze andro zay re le natao vonoan-draty manahaky ty vonoagna ndaty raty. Fie i Jesosy tsy mba nisy raha raty natao. Natao sorogne reke mba ho vily ty hakeo ty ndaty iaby. Sambe manan-kakeo iaby ze kila ondaty, tandrife ho nimate, fa i Jesosy ro nisolo ty hakeon-tika. Naho magneke rehe te be hakeo vaho miheregna aman-Nagnahare, ale mienga o fomba raty io. Andrianagnahare le magnafaka antika ama ty tahigne naho hakeo. Iantofo ty Jesosy fa ho voarombake rehe. Sare faha 18. Ty nivagnona'e ho velogno. Ze raha hamba i Jesosy le nihevetsy fa rava tanterake reke. Fe tsy izay ty raha nisy. Tafara ty nipehagna azy ankazon'ajaly, le nalevegne tama ze lonake raike mbe tsy nandevegnagne ndaty. Narindry iareo ama ty vato bey lonakey. Ie niafake 3 andro, le nivagnombelogne ty Jesosy. Naho fa nandeha tama i lonakey agny, ze ampela rezay, le aheo iareo naho fa nivarigny vato bey igny, ndra i Jesosy ka fa tsy tao. Ale nisy anjely roe zay nitalily tama iareo fa velogne ty Jesosy. Tsy ato reke fa nivagnombelogne, hoe iareo. Natoro e iareo fa anak'Andrianagnahare reke. Velogne ty Jesosy amizao naho le mahery mandako i Satana naho ty havilasy. Sare faha 19. Miantoke ty Tomasy. Tafara ty nivagnona i Jesosy ho velogne, le maro ama mpiana'e reo ty nahatrea azy. Niharo fikama naho nirehaka ama'e. I Tomasy, raika amy mpiana'e reo, ty tsy niantoke te nivagnombelogne ty Jesosy. Le hoe re: Naho tsy treako amy fità'e eo i olatse nipehagna azey, vaho ataoko amy olatse nipehagna azey eo ka i tagnakoy, le tsy mba hiantoke raho. Vazohontika ama ty sary toy eto, i Jesosy manoro i Tomasy i olatse nipehagna azey. Le tsy nanagne ty Tomasy, naho le nihohoke aolo i Jesosy eo re vaho nanao ty hoe: Andriatompo Andrianagnahare. Le zao ty natao i Jesosy: Haha ze tsy nahatrea ahy fie miantoke. Sare faha 20. Fiakaragna an-dagnitsagny. 40 andro tafara ty nivagnona i Jesosy velogne, le niboake mateteke tama ty ondaty maro re. Eto ty Jesosy le fa vognogne ty himpoly aman-dRae an-dagnitsagny. Vita ty asa natao. Le nisaontsy ama mpiana'e reo re mba hagnambara ty talily soa ama ze ondaty iaby. Teo i mpiana'e rey le nagnente ty nagnonjonagna azy mban-dagnitsagny. Le nisy anjely roe niboake teo nirehake tamy mpianatse rey te mbe ho avy indraike ty andro hiheregna i Jesosy boaka an-dagnitsagny ho an-tane toy. Naho le mbe manahake ty nahatreava areo azy nandeha. Naho mbe tsy avy ze fotoagne zay, le an-dagnitsagny avao ty Jesosy. Agne re le fa magnalankagna toeragne ho eze miantoke naho magnoriky azy. Akore are ty ama'o henane zao? Hiantoke naho hagnoriky Jesosy vao rehe? Vogno'e hifagnatreke ama'e vao iheo? Nivoa ty angamae ty ndaty folo lahy. Naho fa nimbe Jerosalema eo ty Jesoa, le niranga i Galilia, i Galilia naho Samaria. Le nitotoke ze tanàgne raiky zay re, toagne amizay ty ndaty folo lahy voa angama nanalaka azy. Eroa hoeke avao iareo, te nitoka mafe. Jeso ragnandria hoy iareo, ferenaigno zahay. Nahonignareo ty Jesoa, le nanao ty hoeke, akia nareo mimboa ama ty fipisorognagny. Anaho fa nandeha iareo, le samby nijangagne, samby nijangagne andalagna e. Aty raiky amy areo anio, naho fa naheo rete jangagne, nibalike, nikoike reke, nagnavohavo an'Agnahare. Sary faha 21. Hazon'ajaly. Inogne vao ty anto'e namonoagne vaho nipehagne Jesosy ama ty hazon'ajaly? Jesosy mate hisolo ty voy ty be hakeo iaby. Vazohontika soa fa ty lio i Jesosy Kristy ro nanasa'e ty tahigne aman-kakeo ty ondaty iaby. Tsy manan-kakeo re fa malio. Fie nimate mba hagnafake o hakeo tsy mampiharo antika aman'Agnahare eo. I hazon'ajaly eo le ahatiahiantika te i Jesosy anak'agnondrin'Agnahare vata, masigne tsy manan-kakeo, malio, natao sorogne ho antika. Naho fa miantoke i Jesosy tika, misoloho, le ho hahan'Agnahare ty hakeontika. Raese Jesosy, Anak'Andrianagnahare ndraike tika. Ty sare magnarake le manozagne azo hahaonignagne soa ty atao te tihoe mpiantoke. Kristiana nampindre lia ama i Jesosy. Sare faha 22. Lalagne roe. Nagnanatsy ty Jesosy fa misy lalagne roe. Ze ndaty nateraky iaby le amy ty lalambey ty raty, manday ama ty fandrebahagna, afobey. Tikagne iaby le manan-kakeo laha taman'Agnahare, lova tamaidame. Tea i Jesosy tika mba handeha amy ty lalagne maifitse mba ama i Andrianagnahare an-dagnitsagny. Naho misy ondaty ama ty fiaignagne toy miantoka aze, le hahazo havelogne tsy tampetampetse. Nienga i lalambey igne re, le nilitse ama ty lalagne maifitse minday an-dagnitsagny. Tsy misy hakeo zakaigne ka ze magnoriky i lalagne mahifitsey. Fa naho fa vogno'e hagnoriky Jesosy rehe, le fa afake manognogne vavake manao ho izao aman'Andrianagnahare: Andriatompo manan-tahigne manan-kakeo raho. Fantako fa vinono an-kazon'ajaly ty Jesosy hagnafake ty hakeo. Iferenaigno raho, liovo ty foko, naho le anoho raike ama ty hasaveregna'o raho. Teako ty hagnoriky ty lalan-kavelo i Jesosy. Fa naho fa afara ty havilasy, le hindre havelogne ama an-dagnitsagny. Misaotse Andriatompo. Naho misoloho amy ty fo'o vata'e rehe, vaho le vata'e miantoka aze, le hizilike ama ty lala maifitse, lala ty hafaleagne naho ty havelogne miharo ama i Andriatompo. Sare faha 23. Anak'Andrianagnahare. Mandrae ze foko iaby ndra sambe manan ty reha'e ty Jesosy. Niantoka aze iareo naho le nanjare anan'Andrianagnahare. Iareo le magnoriky i lala maifitse mban-dagnitse oy. Ty ndaty Nagnahare le manahake ty hasaveregnagne raiky aman'Andrianagnahare, ka le raiky avao ka te ama i Tompo Jesosy ao. Sare faha 24. Nasamake ndraike. Indraike halegne zay, nisy mpagnanatse natao Nikodemosy zay niavy amy i Jesosy eo mba hianatse miomba an'Agnahare. Nisaontsy tama ty Jesosy te, Ze te ho longon'Agnahare le toko'e hanan-kavelogne vao, manahake ty nasamaky-ndraike. Itika tsy mahamete magnova ty vatantika. Ty Fagnahy Masin'Andrianagnahare ro magnomey antika havelombao naho miantoke vaho magnorike i Jesosy. Le manjare anan'Andrianagnahare tika. Sare faha 25. Fiavy ty Fagnahy Masigne. Mpiana i Jesosy o lahilahy amo sare eo reo. Naho fa nonjonegne an-dagnitse agne re, le nampitamà fa hagnomey Fagnahy Masigne ho eiereo. 10 andro tafara ty nagnaveloa i Jesosy an-dagnitse agne, le niharo fivory tama ty toeran-draike o mpianatse reo. Le tama izay are, le niampo ty Fagnahy Masy Andriatompo iaby iareo, fa toe fa nampitamàne. Ale sambe nanao rehake sambe lia, tsy nifankafanta-drehake o ndaty reo. Natao hitalily ty raha soa nataon'Agnahare amy ty ndaty hafa ka iareo. Mitoetse amy ze vata'e miantoke naho magnorike i Jesosy maregne ty Fagnahin'Agnahare vaho magnomey hery ho tea naho hiantok' aze. Sare faha 26. Mandeha ama ty zava. Naho mbe tsy miantoke Jesosy o ndaty io, le manahake o lahilahy raike amo sary ankavia mandeha amy ty iegneo. Tonta mateteke re naho le azo ty fomba raty. Foto'e, tsy managne zava mba hitari-dalagna aze. Naho matoky Jesosy Tompo tika, le manahake o lahilahy raike mandeha amy ty lalam-bantagna vaho ama ty zava. Le hoe ty Jesosy: Izaho ro zava amy ty zoron-tane valo toy. Naho misy magnoriky ahy, le tsy mba handeha amy ty iegne reke. I Andriatompo magnomey Fagnahy Masigne naho manozagne ze miantok' aze, mba hisintahagne amo raha raty io, hanagnagne lalan-kavelogne soa. Sare faha 27. Fiantofagne ty saontsin'Agnahare. Ty ndaty raike kristiana mpindre lia amy Jesosy Kristy le o ndaty niova havelogne naho le magnasigne ty saontsy Andriatompo. Magnandriagna aze re fa niliove'e ty hakeo'e. Ty mpagnorik' aze le tsy mba ndaty tsy vokatse, tsy tea aly, tsy tea fandietse, tsy mangalatse, tsy miantoke Andrianagnahare hafa naho tsy le i Andrianagnahare Jesosy avao. Fa ty Fagnahy Masigne ro hagnomey hery ze miantok' aze hiala amy ty raha raty naho le hanao ty raha soa. Sare faha 28. Hasaveregnagne kristiana. Vazohontikagne ty hasaveregnagne raike toy fa magnorike ty lalan'Agnahare. Ty androanavy tea ty roakemba'e naho le omea'e volonahitse ty vali'e. Fa izay ty saontsy nalily Andriatompo. Mifagnomba naho mifanozagne iareo, vaho magnanatse o ana'e reo ka mba ho tean'Agnahare, naho hianatse ty saontsi'e naho le hiantok' aze ka. Ty hasaveregnagne kristiana le natao hiharo vavake naho miasa ho an'Agnahare. Sare faha 29. Teao ty rahambao. Nagnanatse o mpagnorik' aze eo ty Jesosy mba ho tea ty ndaty iaby, ndra le ty rahamba'e aza. Toko'e hagnampe ze ndaty mipay fagnampeagne tika, ndra te ie ndaty boaka amy ty foko hafa. Nitalilie i Jesosy ty miomba ty lahilahy raike jinera ty mpangalatse vaho hinalo'e. Ndaty raike hafa foko zay naho nahatrea i ferey le niferenaigna aze vaho le nente'e ho karakaraegne fa vata'e le nidemoke o lahilahy io. Tsy nipay takalo'e ama ty lahilahy hafa foko toy re. A le nisaontsy ty Jesosy fa le toko'e hanao soa manahake izay ka tika. Sare faha-30. Tokagne naho mahery ty Jesosy. O lahilahy reo le sambe nagnoro ty aoly iareo naho le nanjare mpagnoriky Jesosy. Ze kristiana mpagnoriky Jesosy le mienga ze fomba i devoly, ty fagnahy raty, aoly. Ty mpagnorike le tsy matahotse i devoly fa i Andrianagnahare raike avao ty halaleantika hiaro antika. Sare faha-31. Fandroahagny fagnahy raty. Ama ty sare toy le haonignantika lahilahy itoera ty fagnahy raty maro. Ndra te rino hisilisily reke le tsy mahatagna aze fa maozatse o raha toboka ama'e reo. Rinoe Jesosy fagnahy raty rey mba hisintake ama i lahilahy igny, le nisintaka aze iaby. Jesosy anio le mahere mandako i devoly naho kokolampogneo. Afake amy fagnahy raty rey lahilahy naho le nitalily amo ragne'e reo ty raha natao i Jesosy tama'e. Mahere mandako i devoly ty Jesosy. O fagnahy raty reo anio toe le miambany amy Jesosy. Naho tsobore ty fagnahy raty rehe, le mangataha amo mpagnorik' aze reo mba hindre hivavake ho azo. Misolohoa amy Jesosy Kristy mahery handroake o fagnahy raty reo naho le ho rara'e tsy hiherenkeregne sasa. Naho iantofa'o ty Jesosy, le hitoetse agn'arofo'o ao. Hiaro antika ty heri'e naho le tsy hahavany antika ty Satana. Sare faha-32. Fagnorihagne Jesosy. Ty sare totoy le ahaonignantika ndaty mpagnorike Jesosy, azo ty tsoa-kevetse hisintaka. Naina i devoly tika hagnaligno an'Agnahare le hivetsevetse vola, sarogne, paraky, toake naho ze raha iaby. Naho hoe ty devoly mahafaly antikagne iaby o raha reo, faie tsy to. Mavande ty Satana naho toe tea'e ty handrebaka antika. Toe fa nanao ty tihoeke ty Andrianagnahare te, Liero ty devoly hisintaha'e azo. Raentika an-dagnitsagne ty Andriatompo. Fohi'e ty raha paia ty ana'e naho toe fa nampitamà fa hagnomey raha soa ama ze mangataka ama'e. Naho matoky an'Agnahare vaho miantoke Jesosy ana'e lahy tika, le hanagne ty herin'Agnahare ka tika amy ty fotoa ty tso-kevetse. Sare faha-33. Naho niota tika. Ty sare toy le nanoe Jesosy talily te, Nienga ty tragno'e ty ajalahy raike, nandeha lavitse re vaho nanao raha raty maro. Natao'e dabasida ty vola nomen-drae aze. Tsy vokatse vaho nanao fiaignan-draty re. Naho fa niritse vola'ey, le nisy kere nandramban-tane, le ninjare mpangataky ty lahilahy toy fa nikere mafe. Nanegnegne re ama ty haota'e. Naho le niheregne mbaman-drae eo vaho nangatake ho hahagne ty hakeo'e. Toe tea aze ty rae, le rinambe'e hiheregna an-tragno ao. Ty talily toa le ahaonignantika fa naho managne hakeo tika, le tsy mahay tsy misoloho vata'e aman'Agnahare. Mirehake ty haotantika aman'Agnahare, Vaho le engagne ze haratiagne zay. Foto'e, tea antika vata'e ty Andranagnahare. Hagnaha ty hakeontika re, naho mandrae antika ndraike hifandrambe ama'e. Sare faha 34. Aretegne. Roandriagne naho roakemba ty eto toy. Ore mafe, mikoretse fa marary heta ty longo iereo. Inogne vao ty raha tandrife hatao ty ndaty managnanagnahare naho sondia'e marary? Toko'e hivavaka managnahare naho le matoky fa ie hanao soa vata. Andrianagnahare le mahajanga ndaty marare naho fa sitrake ty arofo'e, naho magnampy aze mba hahaonigny ty fagnafoly vata'e paiagne. Tea antika ty Andrianagnahare naho io ro mbe manday ty raha soa ho ama o ana'e reo. Andriatompo miaro ze miantoka aze ama ty haratia i Satana. Tsy toko'e hatahotsy Satana tika, naho le miantofa i Jesosy mba hiarova antika soa ama ty fotoan-tsarotsy. Sare faha 35. Havilasy. Agny andro raike sambe mahavazoho tika iaby fa toe sambe ho mate. Ale inogne are ty raha hiboake naho avy eo? Naho vilasy ty mpagnorike aze raike, le mbama i Jesosy mbeo ty fagnahy. Ty Baiboly, saontsin'Agnahare le magnambara fa hiharo ama i Jesosy ao tika. Ty ragne vilasy io, ndra ty longo'e vata'e tea aze le tsy toko'e hikoretse loatse ty arofo'e. Natao tsy hatahotse havilasy tika, foto'e tea antika ty Andrianagnahare naho toe hagnafake ty hakeontika. Ty tsy mpagnorike aze, le tsy mba mitamà ze havelogne soa miharo amy Andriatompo afara ty havilasy zay. Ale ho ama ze toeragna fandilovagne zay ao iareo. Sare faha 36. Ty vata i Kristy. Eto tika le mahavazoho ty miomba ty vatantika. Sambe managne ty asa'e tsikirakiraiky ty miomba ty vatantika. Ty fihaino ivazohoagne, ihainoagne. Ty ravembia ivazohoagne, itsanognagna. Ty falie ikamagne naho isaontsiagne, mindre miasa ty vatagne iaby. Naho marare ty raiky amy ty vata'o, le mijale ty vata'o iaby. Andrianagnahare le misaontsy fa ty mpagnorike aze le manahake ty miomba ty vatagna. Maro fa ie ama ty vatagne raiky, atao ty hoe fiangonagna. Jesosy ro loha ze vatagne zay. Andrianagnahare fa nijobogne ty mpagnorike aze iaby mba hanao, ohatsy, mpagnambara, mpagnanatse miomba ty amanagnahare, mibeko ty beko fagnandriagnagna, mambole mba ho hany ty hasaveregnagna, mahandro ho mahakama iareo. Miasa hoe Tompo Jesosy isa mba hagnampy ty tegna'e iaby. Amy mpagnorike aze iaby le toko hifankatea vaho miharo asa, fa naho tsy zay le hijale ty tegna i Kristy. Sare faha 37. Miharo fivory. Ty mpagnorike aze iaby le toko'e hivory mateteke mba hitraoke vavake ho amanagnahare. Toko'e hianatse ama ty Baiboly ze saontsin'Agnahare, vaho mibeko fagnandriagnagne naho mivavake tika. Toko'e minday fagnomezagne ama ty asa i Andriatompo ka tika. I Andriatompo ka toe le mandily antika mba hivetsevetse ty nihavilasy Tompo ho antika. Eto tika le mahaonigne o mpagnorike aze eo mitraoke zaramofo. O mofo le natao hahatiahy antika ty vata i Jesosy dinemodemoke tamy hazo najale eo ho antika. Ty finomagna le natao hahatiahy antika ty lio nitete mba handiovagna ty hakeontika naho hinday antika hagnarine an'Agnahary. Tsy toko'e ho halignon-tika ty nihavilasi'e mba hiteantikagne aze amy ty arofontika iaby. Sare faha 38. Toe mbe ho avy ty Jesosy. Ama ty fotoagn'andro i Andriatompo le ho avy tampoke boaka an-dagnitsagne ty Jesosy fa toe fa nampitamae. Ho avy reke hangalake ze vata'e miantok' aze iaby, ze mpagnorike an'Agnahare. I Jesosy le hampivagnombelogne o ndatin'Agnahare fa nimate reo iaby ka le ho hara'e iaby ty kibory iareo. Ze o ndatin'Agnahare mbe sisa velogne eto le honjonegne mindre ama iareo. Hiharo amy Jesosy an-dagnitse ze niantok' aze, naho hiharo fiambesatse ama'e ao anjafy anjanake. Ze tsy niantok' aze le ho tavela hiatreke ty zakan'Agnahare. Tsy fantantika ty fotoagne maregne hiheregna i Jesosy. Fie ndra izay, toko'e ho vogno avao tika. Iheo vao mba fa vogno'e naho miheregna anito ty Jesosy? Sare faha 39. Havokaram-boa. Ty hatae ama ty sare toy eto le mamoa soa. Ty mpagnorike Jesosy ka le mamoa fagnahy masigne. Le tihoe ty natao i Jesosy, Izaho hatae mamoa ao, inareo ty ra'e. Ze miharo amako le mamoa maro. Ty Fagnahy Masin'Agnahare le velogne naho miasa agnaty ty arofontikagne ao mba hamoa hatea, hafaleagne, fiadanagne, fahalignisan-draha, hasoa fagnahy, fanoan-tsoa, fahamaregnagne, hatsotragne ama ty havelon-tika. Naho misy ra'e tsy mamoa, le ho tampahegne, ho mate, vaho horoagne. Ty mpagnorike Jesosy mamoa maro. Ty raha teagne ho rehafegne eto le manahake ty hatea vaho ty raha iaby. Naho le hagnandriagnan'Agnahare Rae soa vata an-dagnitsagne tika. Sare faha 40. Fagnambaragne ama ty ndaty hafa. Mandily ty mpagnorike aze iaby ty Jesosy mba hitalily ama ty ondaty iaby ty talily soa miomba i Jesosy. Le ho tra-drombake iareo ama ty tahigne aman-kakeo. Izay ty aboa ty sare to toy naho magnandriagne Jesosy, vaho mitalily ama ty hafa. Ty Fagnahy Masin'Agnahare ty hagnampy antika le ho vavaolombelo i Kristy Jesosy tika. Ihe ka le afaky magnazava ama ty ragne'o vaho ty ondaty hafa ty raha nianara'o ama ty boke toy. Ty nipehagne i Jesoa an-kazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa an-kazon'ajaly. Le niavy amy tany atao hoe Karandoha zay iareo e, teo ty nipeha iareo azy an-kazon'ajaly, an-kazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa an-kazon'ajaly. Ie miharo i dahalo rey e, ty raiky ankavana ao e, ty raiky ankavia ao e, an-kazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa an-kazon'ajaly. Le nilalilaly aman-dRae amizao ty Jesoa, afaho aba ty hakeo e, fa raha tsy rene zao e, an-kazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa an-kazon'ajaly. Le nifanjara iareo i sarimbo'ey e, nifanoa'e kitsapake an-kazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa an-kazon'anjaly. Ie, samby nitalatse aby maro nisamba aze, fa ty be iareo nitsikek' aze ankazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa ankazon'ajaly. Namotsy ndaty reo ereo, samby hamotsy ty vata'e ankazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa ankazon'ajaly. Nanao izay ka ty maramila, samby nitsikek' aze aby ankazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa ankazon'ajaly. Naho toe mpanjaka ty Jody rehe, hoy iareo, mamotsora vatagne ankazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa ankazon'ajaly. Le nisy soratse amizao ty tagnambo eo, toy ty mpanjaka i Jode ankazon'ajaly. Ty nipehagne i Jesoa ankazon'ajaly.